Salama jiaby tsika izay manaraka indray ny atao hoe fandaharana tafa. Tonga dia efa fantatrareo eto amin'ny faritra Atsinanana angamba izao bandy eto akaiky eto izao. Tonga dia mampilamina, ya, aty amin'ny Faivohanina hatrany tsika. Fa ny eny aty an-dalana ety indray izay mitsam hitanareo ny ery io mitondra moto io. Dia tety amin'ity toerana ity izay tsy lavitra fa ety Anjoma. Dia tafahoana eto dia tonga dia mitafatafa eto indray ny Tisman. Efa hainareo koa fa self cam ihany koa ny revy miainga anatin'ity fandaharana ity a. Dia eto izay mitsam izany izao hoe miarahaba anao aloha raha mampilamina. Miarahaba anao daholo Siteny. Ya ya. Dia mampilamina ve tena anarana ve aloha sa tena hoe anarana amin'ny maha mpanakanto fotsiny? Tena anarana mihitsy a. Nareo moa izany ah, avy aiza moa izany nareo amin'izany mitondra izany anarana mampilamina izany? Avy any atsimo any Tomerano, sud est. Ary sao dia tsisy filaire ary nareo fa natao hoe mampilamina izany sao dia tokony ho mpitandro filaminana fa tsy tokony ho mpanakanto le. Ya, mety avy tamin'izany ihany anie nipoiran'ilay anarana zany. Ya, ah, le izy ity moa zany fandaharana hoe sendra nihaona tampoka fotsiny dia tonga dia nitafatafa izay ah, tsy dia misy ny tokony hoe fa ampahafantarina antsika. Avy aiza aloha izany zao dia andeha ho aiza e? Avy nijery carreau kely e, niketriketrika teny an-tanàna. Hay, sady izany zany ankoatra ny maha mpanakanto zany dia resaka fanaovana Ah, za Tsy manamboatra trano fa tranonay amboarina zany. Ay, zay zany le izy ya. Nangingina ny karazana hetsika tamin'ity resaka confinement sy ny sisa ity nefa samy mampilamina zany aty amin'ny faritra Atsinanana. Somary hita foana rehefa misy hetsika, rehefa tsy mihira dia mitendry satria tout terrain le atao hoe mampilamina. Inona marina moa no nahatonga anareo hoe tena tout terrain tamin'ity sehatry ny zavakanto ity e sady mahay mitendry no mahay mihira? Le lamozika efa anaty rà. De le fitendrena koa no nianarana taloha vao nihira. Ya. De automatique mandeha ho azy le raha. De nanao ahoana ny le fahanginana kely tanatin'le ny anaram-pahasalamana teo? Somary mafimafy satria le le izy noho le hoe lamozika anaty rà zany de anao tsy magnano lamozika de ohatran'ny hoe mafy ihany fa efa hisokatra izy. Raha na za na ohatran'ny tadidiko tsara mihitsy tamin'ny vao nisy ny coronavirus dia nisy ny confinement i Mampilamina anisan'ny mpanakanto voalohany teto Madagasikara namoaka ny hira mety mahakasika an'ilay resaka inona izy ity fampitandremana ny olona amin'ilay resaka coronavirus. Inona no nahatonga anao hoe nandray an'izany coronavirus? Ka hitako hoe menace be mihitsy tamin'ny voalohany izy io hoe tonga dia maty vao tratra dia somary le mijanona anaty tsisy raha atao dia naka kabôsy kely zay dia nitendritendry kabôsy, niainga avy amin'ny kabôsy zany le feeling-n'le hira dia natao le izy dia hitako mety ihany dia navoaka. Dia navoaka. Ary ohatran'ny herinandro ihany ilay izy tonga dia nivoaka ilay horonantsary satria taorianan'ilay hoe miditra amin'ny fivohana dia tonga dia nivoaka ilay horonantsary tao anatin'ilay. Ya satria le bandy le bandy nanao tournage zany tenenina mihitsy hoe trois jours farafahelany hoe tsy feno androany dia afaka trois jours tsy maintsy vitaina le izy. Ho anareo izay mbola tsy nahita an'izay, jerevo ilay sangan'asa mampilamina, inona moa lohatenin'iny hira iny? Coronavirus. Ary izy izany ao anatin'izay hoe tena mifanaraka amin'ny anarany daholo mihitsy koa ny hira foroniny an. Misy an'ilay inona koa moa ilay anankiray ilay nahafantaranareo ilay misy sarin'omby iny anatin'ilay clip? Dahalo. Ay, dahalo. Tena hoe mampilamina izy izany amin'ny resaka fandriampahalemana, amin'ny resaka fampitandremana amin'ilay coronavirus mba hampilamina ny tsiraikaraika. Dia izay izany e. Tena ohatran'ny naneva ilay anarana raha izany an. Ya. Ny ray aman-drenintsika malagasy koa moa izany tsy manao tsy manataotao foana amin'io fametahana anarana io fa tena manaraka an'izay mihitsy ilay izy. Ka inona ary ny hoe hetsika mety akatokatoka indray mba ahitana ny mampilamina? Mety mbola tsy za angamba manao hetsika ato ato fa mbola mi-accompagner vedette aloha amin'izao satria amin'ny maha hoe sady musicien no mihira zay zany dia Amin'ity fety ity angamba mety mananao raha kely any Vavatenina any zay mety miala rahampitso. Rahampitso zay miala eto rahampitso maraina. Hay, soa ihany ary zany tsika fa mifanena teto dia tonga dia mba fantatra hoe ho anareo any Vavatenina zany any ry mampilamina rahampitso dia efa miomàna ianareo fa revy milay miaraka amin'ny zalahy tonga dia mozika mangotraka be, ie. Ankoatran'izay ary e, inona no mety hoe hafatra ary ho an'ny mpankafy an'izany hoe mampilamina izany? Ny hafatra zany, aza manahy antsika fa maro be izy ao e, mivoaka atsy ho atsy nouveauté. Maro tsara, le feeling tsy miova, aleo mitazona an'le maha gasy antsika ihany antsika. Ya. Eny ary e, zay ny lava, zay ny fohy a, ny fandaharana tafa koa moa zany dia tafatafa eny am-panidinana dia tsy natao hamoana amin'aina antsika ka dia mankasitraka anareo a naharaka nijery anay hatramin'ny farany a. Veloma daholo e! Ok. Sur. Zay. Ok. Ya ya.